Tompokolahy sy tompokovavy, miarahaba am-panajana antsika rehetra ny tenako ao anatin'izao fandaharana manokana izao mahakasika ny kolontsaina aty amin'ny foko Bara, izany hoe aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy, faritry ny distrikan'i Betroka. Toy izao hitantsika amin'ny sary izao ny fomba fandraisana ny olona hanatrika izany antsoina hoe Avoria aty amin'ny foko Bara. Sarotra ny fanomanana satria olona an'arivony, olona anatin'ny kaominina manodidina ny 22 no isan'ny asain'ny solombavambahoaka Randrianasolo Jean Nicolas mivady sy ny fianakaviany rehetra hanatanteraka ny fandevenana ny rainy, sady ity rainy ity moa dia mpanjaka nipetraka teo amin'ny fokontany antsoina hoe Andriabe. Efa voaomana avokoa ny fotodrafitrasa handraisana an'ireo olona marobe ireo na ny vahiny manan-kaja izay avy amin'ny fitondram-panjakana. Tsy maintsy anaovana famonoana omby ny manana sakafo maro ireo olona tonga manotrona izany havoria izany. Araka izany dia feno ny fepetra, hoy ny solombavambahoaka Randrianasolo Jean Nicolas amin'ny fandraisana an'ireto olona marobe tonga eto amin'ny fokontanin'i Andrehibe ireto. Ya, feno satria mahafeno azy moa zany a. Rehefa anao zany ny hamoron sahala amizao dia tsy maintsy vonona amin'ny rehetra rehetra zany. Ara sakafo aloha. Fa ny ara-tragno moa zany azonao a, dia hoe misy indro kely ihany satria nisy zavatra efa nataonay zany fa nomaninay hoe prévu aty amin'ny tampon-tanàna aty zany anaovana kitragnotragnon'le olona fa nefa kosa nisy fivoarana zavatra koa satria Le olona izay eritreretiny dia ny aty sady hanao an'le raha dia any amoron'le toerana izay anaovana an'le fandevenana zany no olo matory zany dia izay zany indro kely foana zany fa resaka sakafo zany fa complet satria eo amina 61 eo zany fa prévu ho vonoina zany am'le diniky ny fianakaviana fa mety mbola hiampy zay arakaraky ny hamaron'le olona de ny vary moa zany eo amin'ny 8 tonnes na 9 tonnes eo zany vary a, poisson moa zany fa tsy terena intsony le poisson. Ka ataoko fa feno zany ny fepetra no anaovako an'izao fandevenako an'i papako zao satria papako moa zany tsy silamo fa papako kristiana zany izy an, de za moa zany mitondra magnaraka an'le fomban-jareo ihany satria ireo moa mbola manao fomban-jareo zay foana hoe manao havoria, milaza amin'ny olona manodidina daholo zany raha ohatra ka. Fa tapitra ny hoe fotoana satria izy io zany mpanjaka de maty izy io zany a tamin'ny desambra teo de nasitrika hozy za satria mpanjaka izy, nasitrika eky zany a alohan'ny hiteny am'le olobe handevina azy sahala am'zao zany zay, zay zany fomba aty fa tsy manaraka le fomban'olo sasany hoe maty de alevina afaka 2 andro afaka 3 andro fa zay zany tsy afaka de mampandre olo am'zay fotoana zay fa mbola mitady hehy koa zany mamory zavatra hehy koa, mamory zavatra na hoe na zay vao milaza amin'olo ambadika ankoatran'ny fianakaviana sy ny mpiara-miasa hoe maty ny papako handevina azy zay amin'izao fotoana izao, zay zany mahatonga anay manao an'izay fomba. Andeha ary ho ampahafantarintsika ny mpijery hoe inona marina moa izany atao hoe havoria izany. Havoria ny olo sahala amin'ny hoe fireharehana izy io, fireharehana hoe amin'ny hafa zay, fa zay zany ny fomba, tena fomba zany aty amin'ny bara aty hoe tsy ampilazana eky ny olo manodidina amle fahafatesan'le olona, indrindra mpampaka zany mpanjaka ny zafindrindreko, raha sy fa manan-katao zany koa satria le olo hivory maro de tsy maintsy hamaha an'le olo anao zany azonao, raha anao zany hamaha an'le olo ka tsy ampy ny eo am-pelatananao zany azonao dia mety ho miangatra ny fiarahamonina zany anao am'zay zavatra zay, de zay zany mahatonga anay hoe mamory zavatra eky zay sahala amy sakafo, omby, vary, toaka, de am'le place koa zany azonao a, zay zany vita omby roa fotsiny vita na hoe mamoha fasana, mamoha an'le fasana idiran'zay hoe na anao mamboatry fasana. Fa hay zany tsy milevy amy fasana ohatrany ataoko zao zany fa milevy amy lakato, hoe lakato zany moa zany lavabato na hoe grotte, fa amizao zany azonao izy nianatry papa koa examer nanao efa mahalala zany de manazanaka ana député koa moa izy rahateo de mba mety ny manakambo izy hoe mba amboary fasana za mba ho hitan'ny olo hoe fasan'ny zanaka papan'ny député de. Zay zany le hoe politique le zavatra, en plus zay maha-tahaka maha député anakay zany azonao hoe mety manana ny ampy kely aho zany de manao an'izay hoe mba. Tiako zany le raha nitapako haresaka be dia be. Mba tiako zany hoe vitanao amby roa fotsiny io a, fa nataoko mihitsy zany mba hoe en politique koa de nataoko le olo maro mihitsy nasaiko hatra Ihosy hatra Antananarivo hatra Diego. Io zany porofony hitantsika zao zany a, mpanao politique maromaro tonga aty. Na de tsy tenao question zay, mpanao politique tonga aty zany azonao a, ny député moa automatique nasaiko daholo azonao, de misy moa zany olona tonga aty sy nasaina fa hoe mahatahaky maha mpanao politique ny tena hoe raha de tonga zareo. Ka sarotry aminao zany hiteny amle olona zay tonga aty anao amina hoe fandevenana sahala amzao zao, fandevenana zany tena marina. Dia satria ny nakay ny politikiko de hoe avaho ny politika, avaho ny fiarahamonina. De zay zany mahatonga anakay zany azonao tsy de manana olona am resaka politika zany fa politiquement manana havana amin'olo rehetra zany tenako zany. Miavaka ihany izy ity aty anatin'ny distrikan'i Betroka ny amin'ny maha-mpanjaka ny rainao azy izay. Miavaka satria be dia be ny namana nanampy an'izy io fa tsy hoe ny vola paosinay mivady ihany fa be dia be ny namana sady rafozako nanampy le ny namako izay malala-tanana nanampy zay vady koa mbola teo zany efa manamory avao koa zany amin'ny zavatra sasany zany de efa lasa mitetitetina eo amina 800 millions FMG eo zany le izy farafahakeliny zao satria anao tsy maintsy manangana fotodrafitrasa, tsy maintsy manao an'le tragnotragno ataontsika tambelatra reny le rano, manao boisson, mividy aomby, aomby moa zany tsy de videna firy ny omby fa hoe ny omby omen'olona fotsiny zany amin'ity havana ity zany an tsy latsaky ny omby 30 zany omen'olona amin'ity zany, kanefa ny plus an'izay 60 fa no navahanay mianakavy zay le zavatra zay, satria papako koa zany manana omby koa io, manana 200 bovidé koa io an, de gn'anazy koa tsy maintsy angalana koa zany azonao amina andevenana azy an. Amle fahafatesana zao dia à peu près zany zay no ny vola hoe misy mivaingana fa mety mihoatra milliard le izy, mety mihoatra milliard izy satria hitanao fa vary, boisson, ny olona eto aman'aliny fasanay de ohatran'izay zany zany. Hiainga eto an-tanàna ny trano vory nametrahana ny taolambalon'ny mpanjaka Efa any anatin'ny lava-bato ary ho atsofoka ao anatin'ity trano vorona ity rehefa ao anatin'ny fasam-bao. Ny zafikely rehetra kosa no mitondra izany araka izao hitantsika amin'ny sary izao ka hiadiam-barotra ny fanatanterahana ny fitondrana azy satria dia mila vatsy an-dalana izy ireo raha ny fanazavana hoentin'ireto zafikelin'ny maty ireto. Ny maha zafy anay ny ipetrahanay eto. Fombanay ihay zafy no misy an'i ababenay. Zay elily sady fomba. Tsy mahazo miala baketo toy laha tsy anakin'io mangala azy. Mahazo gn'anjaranay ahay zafy. Voa azon'i abanay io toy amin'ny maha ababenay azy fa zay ny lily sady ny fombanay baralahy. Inona le zavatra tsy azonareo zay? Inona inona zay? Inona no andrasana? Ze anjara omeanay na toaky na vola na aomby fa zay ny raha hagninay zafy ny karamanay fa hay io tsy raha olo manao an'ity fa ny karama hay. Tsy miala bakeo tao hay lasa mahazo ny karamanay. Reo any avao gn'andraikitsy agnaminy fa hay io olo mpagnampy andreo fa tsy tompony toy. Mpikarama andreo ahay. Kilasy azonay ny karamanay tsy miala bakeo tao hay. Matin'ny trokinay io matoa nagnirahany agnany. Ka hay fa roy andro ny nandehananay bakagny, lavalava ny lalany mba na rano na hany tsy misy atagnanay bakagny. Hay io any olo mikarama, karama ny mahavy anay eto, kila kehy koa anareo tompony ho avy agny koa hay, kilava ny lala hombara ngahy ka meo heky hay ze kely zerinareo. Mahafaky ny karamanay aby moa la soa zay tsy mahafaky ny karamanay meo vasy heky hay vo mandeha fa Fa lava fa lako gn'asanay. Tonga anareo, ndre aolo haiky hataky fa tsy mananareo diso gny raha niakarako aty fa hataky gn'anakahy. Ka laha mihakarama anareo fa he hay tsy avy agny laha tsy avy eo gny karamanay, tonga anareo, hangalaky azy aho ka. Iahay navy. Vesaranareo mandre anareo anaka nampanangotoa anareo fa satria nihanta. Mana voninahitsy manoka hanareo ndreo ahay anana. Laha nipetraky etoa anareo tsy mokondoha egny filily. Laha nikabaro ahy anareo rekitsy ao aho. Tsy mahafeno karama lahy fa io raha kely andesinay mangataka ka akaro andonaka egny raha toy ry lahy e. Fe aho ko tsy raha manao diso anareo fe io gn'andesiko mangataky lany karamanareo mbo tsy fenoko. Eka, voalohany tsara moa mifaly heky fa zay nahavy fifalia. Laha tonga moa toy fa avy eto gny toaky miharaky zava-mamy, any soa fa laha hay aminao olo ray tsy zava-mamy gny karamanay sady tsy gny toaky fe avance mia toy ka miakatse hay laha koa gn'ambatako. Isaoranareo ray aman-dreny. Mbo hainay gny hagny karamanay laha fa avy egny. Fe hay isaoranareo laha ohatsy ka nagnaza anay. Fa isa rainao zay hay fomba ty sady lily. Le mipetraha eto. Tsy mikondoha koa sy ny hery fa ny mitana antoy eto fa lily hakontsara izay. Ka laha avy eto fa nahavy koa anao fa nagnatsiny toy eto. Eh, efa ndray olo tsy mihagna antoy. Fa koa nareo atokisa sady niteraky toko vata. Ny kelikely raha haiky ny benao ko salaka hebe zao so ho sakinao homegna honjasinao. Ao raha hitanay baba, ao raha zerinay mahatonga ihagnanay anio. Ka toy tsy vitan'olo malemilemy, matoa anao nahavita an'itoy, ao hozasinao. Fa nahoana ko natokogna ainao ko va hay herinao. Niha koa zahay. Ny fatokisanao gn'ainao la nanondrotsy koa ahy fa raha hanao ko matoky ko va igny hatahotsy an'izay? Fomba sady lily gny raha naterinao, isaoranao ray aman-dreny, la mbo nagnomea sakafo anay, nahavoky anay, ay lay ka nihafy e! Fanjara nomenao anay moa eo ka sy gny tinondronay, kanefa hay koa sy gny nanondro ndregny teto he, meo anohoy ahay fa karaha manay gny raha sinara. K'laha magnatitsy eto hanao, avasy ry nembinay, tsy haiko ty ndre la raha avasy zay, tsy haiko ndre la karama fe. Ehay moa mbo tsy magnontany fa ehay e voky, isaoranao ray aman-dreny laha nagnatsito eto. Voky koa ahay, kary voaray io fa tsy mandany io ahay, ataoko io moa raha nihagninay. Hitako e karama, iaho mbo manao anebako zao zako tsy misotry aho. Tsy voanareo, ndesy baka andagitany ka afako e karamany, mbo sitraky anareo anaky. Mbo tsy vory anareo. Zay vao tililiko karama fa tsy anareo avao re no dafiko, tsy anareo avao gn'anako, mbo tsy vory ianareo ka, karamanareo ka azonareo io zalahy, fe io gn'avance, azonareo karamanareo fe mbo tsy vory ianareo ka, mbo tsy taliliko. Isaoranao rakahy, avinay egny io. Zaho ndraiky moa raha tiako apetraky, ianao milaza hoe nareo mbo tsy vory, fa nanao avao ahay amy gn'asanay da manjay ahay. Filàny karamanay ka, eh, ankoatr'aiko io ndray karamanay taky karamanay mbo mipetraky ndre agny mbo misy. Anefa tsy misara an'izay ahay fa amy asa ataonay toy, io ihagnanay karamanay. Filàny karamanay tsy halignonay ragahy, tsiaronay avao ogno. Fa raike taonay toy ndre tsy vory ahay, anagnanay ny karamanay avao o. Magnontany aho, filahinao ka eo kelikely zerinay. Manahake vasy tsy naran'ny zaza teo ndray raha andesinao o moa moa mbo misy fahihina an'io. Fa feno. Feno. Avasy hoy, avasy. Iaho eny ka, zaho anakahy, e karama ndre ny vita voahazo karama, fe iaho tsy manao an'izay magnome avasy ndre tsy vita gn'asanareo. 3 andro efa sandro gnana nagnaramako anareo, fe mbo tsy vita eo, mihanareo vory eo reno, ndre mbo tsy vitanareo iasa eo ka azonareo ny karamanareo fe vory henareo vomiako i. Halavagna ny gn'andro rangahy aminao ray fa laha gny ho vory magnino re raha toy sy ningatana agny avao hoe vory anareo koa votrotrogno raha eo fa hay fa nampandesy azy io fa tsy mana nama hay fa hay zaho fe mbo lava gn'andro sika e fa laha namanay zay tsy hanao ahay an'izay fa hay gny namanay na tsy nana nama hay na nana nama hay laha fa niavinay raha nagnaramanao anay io fa anjaranay io ndre tsy avy eto namanay zay hainao zay ndre mbeo fotoany meninao hiviany eto fe lava gn'andro sika lava gn'andro sika mbo lava gn'andro hesanay ka tsy raha magnahy avinay agny io ndre mana nama hay na tsy mana nama hay. Handoa karama anao androany ka handoa karama anao maray amy efasandroko mandoa karama aby ianao amin'io se moa Karama tapaka io. fa vory namana fa mandoa Karama tapaka io. Karama tapaka io. Io moa vasy azo sika. Karama tapaka io. Lalàna io. Amoa. Ay akasy. Lalàna io vasina io. Ay sy ngady hesa tsy hihina. Tsy raha ho vitanay asanay io la tsy mihina hay. Moa. Teto amin'ity toerana malalaka ity kosa no nanaovana ny lanonana rehetra teto an-toerana ary nanasana an'ireo tompon'andraiki-panjakana maro be sy ireo olona asaina isan-tsokajiny. Tsy misy olana ny fanapoahana basy amin'ny fotoana tahaka izao. Taorian'ity hetsika ity ary dia nirohotra niakatra teny amin'ny fasam-bao hamindrana ny mpanjaka ao anatin'ny lava-bato ireto fokonolona ireto. Teto araka izany no nametrahana vonjimaika ny mpanjaka ary ho afindra tsy ho ela ato amin'ity fasam-bao ity. Ity izany tsy hainay hoe anaky ny papanay foana fa zanaky dadabenay atao fara zay. Fara io zany fa maro fondimandry izy fa 40 taona lasa zany izy io. De zay taranaky ny milevy ato. Zay taloha moa zany milevy amin'ny resaka lakato foana zany, zay fomba levana. De arakaraky ny fagnanana fagnanana hatao zany, raha anao manan-katao de manao sahala am'zao. Fa zahay zany tsy nieritreritra hanao ohatran'izao. Fa papanay zany nametry hoe manaovonareo farce ohatran'ity zany izy. De nanaovanay an'ity. Satria papanay zany ex maire, olo receveur ny poste retraité. De mba mba manana hoe hampo izy hoe mba manana zanaka député. Dia tereny zay ankolaka nanao an'izao zavatra zao. Fa ny fanirianay koa zany nanao an'izao fa tsy afaka hiteny zay raha tsy miteny ray aman-dreninay. Fa nieritreritra zay zany mba nareo asika manao roro vady tamin'izany fotoana izany fa io moa tsy misy avy amin'ny ray aman-dreny mpanjaka ihany zany vao afaka manao zany na hieritreritra an'izany ianao. Fa ny fanaova roro zany an, raha anao zany tsy nahavita trano, anao zany tsy manana zavatra raha, tsy tokony mametraka anao ny Fa sahala amin'ny hoe ianao koa zany nalavin'ny resaka tao, resaka finoana zany fa tsy dia voatery tsy fantako misy olo Fampiresika anay zany de manao zay foana. Fa zay moa zany fanamboso-drano, fanamboso ino de zay koa moa zany tsy de tsy de initiative-nay fa ny fangatahan'ny ray aman-dreninay a no namp- nanao an'izay ankolaka de nanao an'ity zany ny tenako, zay mivady zany nanao an'ity, zay mivady ihany zany nanangana an'ity sy ireo namako malala-tanana zany, anatin'izany misy ilay senatera nanampy ahy fa tamin'izany a hano- hamorona an'ity, ka zay koa député mila vonjy, député Ambovombe Androy. Lasa koa PM lehiben'ny governemanta, ohatran'izany Christian Zandrimahasoa, ohatran'izany namako Juste sy Kenny any Tamatave, ohatran'izany ny DG ny douane, DG ny EPO nanampy anah ohatran'izany daholo. Fanampiana amin'ny nanaovana an'ity fasana ity. Ary tena koa moa zany ny rafozam-baviko, ramatoa rafozan-dahiko nanampy anakahy ny resaka vola anaovana an'ireto zany fa tsy dia volanay samy irery fa. Araka izay fomban'ny bara izay dia tsy ny olona rehetra akory no miaraka manatrika ny fanotronana ny famindrana izany taolam-balo izany fa olona notsongaina ihany no afaka manatrika azy io raha nambaran'ireo tompon'andraikitra. Mpanakanto maro no niara-nanafana ny lanonana nandritra ny havoria teto an-toerana ary dia isan'ny nandray anjara ihany koa tao anatin'izao hetsika ara-javakanto izao. ny vadin'ny solombavambahoakan'i Betroka, Ramatoa Larissa Randrianasolo. Dia izay sy toy izay ny mahakasika ny Havoria taty amin'ny distrikan'i Betroka. Inoana sy antenaina fa maro ny zavatra tsy mbola fantatr'isika manoloana ireny atao hoe kolontsaina amin'ny faritra maro samihafa ireny fa dia izay aloha izany no mampiavaka ny Bara raha ny resaka kolontsaina amin'ny havoria tahaka izao. Izay ihany koa tompokolahy sy tompokovavy no manakatona ny fiarahantsika ary dia ametrahana indray ny mandra-pitafa sy mandra-piresaka ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.